Isataona fa efatra amin'ny fitopolo mitoby lehibe farimena izao saorin'Andriamanitra fa raha eo aza ny fikatonan'ny fiangonana izay tsy nahafahantsika ny ombona any amin'ny mitoby lehibe dia misy kosa ny fahafahany mampita ny hafatra amin'ny alalan'ny haitao na ny teknôlôjia dia izany misy saorana azy dikan'izany mantsy dia izao Andriamanitra tsy mahafoy antsika fa mbola miteny amintsika ary mbola mampahery antsika. La teny voalohany no nomendra tompon'anjara ny tenanay amin'izao isataona izao dia saorana azy ireo izay manome anjara ko alohan'ny hirosona amin'izany dia vavaka antsika rehetra. Misaotranao izay Andriamanitra amin'ny lalan'i Jesosy Kristy zanakao ilay mpanavotra anay. Misaotra fa na eo aza ny fikatonan'ny fiangonana, na eo aza ny arety mandringana dia afaka miteny aminay kosa ianao amin'izao ora sy fotoana izao amin'ny alalan'ireo fahalalana sy fahazavarantsaina talenta izay fanomenao ny mpanompo maro. Teny aminay ianao satria tsy mahafoy anay, tia anay. Dia ataovy hainay Andriamanitra ny miaina izany fitiavanao izany. Mifono izahay amin'ny fahotana, amin'ny tsy fahatanterana rehetra izay ampalahelo anao. Mangataka famelan-keloka feno ary indrindra diovy ny fonay, diovy ny sainay, diovy ny any amanontolo mba hifanaraka amin'ny sitraponao izay rehetra ataonay. Mba sy mitahia izao teninao izao, mba sy mitahia
ka mifanainao masina no ampiteny ary indrindra ihany koa mifanainao masina no hameny fony tsirairay avy mba hahay andray ny teninao. Dia aminaran'i Jesosy no anaovana izany vavaka izany. Amen. Ny rahateny voalohany ry havana izay anjarantsika dia mitondra ny lohateny hoe ny kolikoly manimba ny tanim-boaloboky Jehova. Nalaina tao amin'ny Isaia 5 dia ny 7:20. Vakitsika izany teny izany aminaran'i Jesosy. Ary izay manamarina ny meloka no mikolikoly sy manala ny rariny amin'ny marina. Avy amin'io teny io no nanatsoahana ny lohateny hoe ny kolikoly manimba ny tanim-boaloboky Jehova. Ary ny fanevana izao isa-taona 470 izao dia hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao. Raha ity lahateny anjarantsika ity izay miorina amin'ny Isaia 5:20 dia voafaritra ao amin'ny Isaia voalohany, satria ny bokin'ny Isaia araka nefa ampianarina antsika ary mbola hampianarina antsika dia mizara telo lehibe. Ka ny fizarana voalohany izay anjarantsika dia ny toko voalohany hatramin'ny toko 730. Ho avy ireo mpampianatra hanazava ny toko 7 hatramin'ny 550 sy ny toko 450 hatramin'ny 420. Fa izay fatoantsika mba hampahazava ny lahateny izay anjarantsika dia ty fizarana voalohany ity, ny toko voalohany, ny andininy toko voalohany ka hatramin'ny toko 730. Hojerentsika amin'ny ankapobeny io. Ity no lazaina amin'ny voambola antoelantsika hoe proto Isaia, izany hoe Isaia voalohany. Dia izao no hevitry ny mpandinika. Ity toko voalohany hatramin'ny 730 ity dia tenin'ny Isaia mpaminany tenany. Ary izy ihany koa, ny tanany ihany koa no nanoratra ny boky izay anjarantsika. Ity mpaminany Isaia ity araka ny efa nasetro ambony dia nanoratra ary naminany ny asa teo amin'ny Israely sy Joda. Izao no dikany anarany. Ny anarany dia hoe Jehova no mpamonjy. Mamonjy l'olom-boafidiny izy, mamonjy ny Israely izy, ary mamonjy ny olon-drehetra ihany koa. Voantso mpaminany tao amin'ny tempoly Isaia. Hitantsika izany fiantsoana azy izany ao amin'ny Isaia 9. Ireo mpikaroka sy mpandinika dia mihevitra fa ny mpaminany Isaia dia nanana andraikitra tao amin'ny lampan'i Jerosalema, izany hoe tao amin'ny fanjakany Jerosalema, tao amin'ny lampam-panjakana dia nanana didy sy andraikitra tao Isaia mpaminany. Eo anatrehan'izay didy sy andraikitra izay dia misy ireo asa na talenta na fanomezam-pahasoavana maro samihafa izay ananany Isaia ka dia ho tany saina amintsika ny andalana ito avy izany. Voalohany amin'izany misy izay milaza fa Isaia mpaminany dia mpitantsoratra ny mpanjaka, mpitantsoratra tao amin'ny lampam-panjakana ary mpitantsoratra ny mpanjaka. Misy koa ny milaza azy ho mpahay tantara, izany hoe olon-kendry mpahay tantara, mpitazona ny lova-tsofina ary mpampianatra mpampita izany tantara izany amin'ny hafa. Misy ihany koa ny milaza ny Isaia fa Isaia dia dokotera-mpanjakana, mpitsabo manokana no sady mpampianatra any Ezekia mpanjaka. Mariny sasany aza fa Isaia koa dia mpisorona ary fanamarinana izany ny filazany momba ny tempoly araka ny Isaia 9 ka azo heverina fa tamin'ny nanaovany raharaha fisoronana, izany hoe anjarany nanao raharaha fisoronana tao amin'ny tempoly, io no nisehony Jehovah Andriamanitra taminy. Taditsika izany tantara zany tamin'ny tantaran'i Zakaria izay tamin'ny fotoana fa hiteraka ny Jaona mpanao batisa izy. Amin'ny fotoana nanaovany fisoronana no nisehon'Andriamanitra taminy nilazany fa hanana any Jaona mpanao batisa izy. Toy izany koa Isaia amin'ny fotoana nanaovany fisoronana no nisehon'Andriamanitra taminy
Misy koa milaza fataranakandriana Isaia ka manana zo hiditra sy nivoaka tao amin'ny tempoly. Ao koa no milaza fa tena rahalahany Osia. Zay moa ny filazana azy. Osia mpanjaka Isaia. Zany dia voalaza ao amin'ny mpanjaka faharoa 1:10. Nanana ny maizy azy ihany koa ny mpaminany Isaia, satria afaka nandrato fianarana tamin'ireo sekoly manokana zanak'andriana tao an-drapana, ka nahazo fahalalana ambony momba ny siansy, momba ny politika ary momba ny diplomasia. Ankoatra ny nampaminany azy dia nandany ny andro mpiaina tao Jerosalema ka mifandrarana ara-pirenena anatiny sy ivelany izy, ka nitovy lanja mihitsy tamin'ireo mpitondra fanjakana ambony. Ireo ny fanomezam-pahasoavana maro nananany Isaia: mpitantsoratra, dokotera, mpampianatra, mpisorona, havan'andriana, zanak'andriana, ary nandrato fianarana momba ny siansa, momba ny politika, diplomasia, ary mitazona ny andraikitra ny mpitondra fanjakana ambony. Ina kosa ny foto-kevitry ny boky ry havana? Araka ny hevitry ny mpandinika dia izao ny foto-kevitry ny boky: famorampo, fahasoavana ary famonjena. Famorampon'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra, ny famonjen'Andriamanitra, ireo no teny fanalahidy mamoa ny foto-kevitry ny ankapobeny boky Isaia manontolo. Ny toe-javatra ara-politika ny ainan'ny Isaia. Misy toe-javatra ara-politika sarotra natreny Isaia nandritra ny fotoana ny ainany, ny asany. Anisan'izany niady tsiro Efraimita, Siria sy Israely avaratra niady tamin'ny Joda tamin'ny 470 talohan'i Jesosy Kristy. Voalaza eo amin'ny Isaia 7 andiny voalohany sy ny faharoa. Anisan'ny toe-javatra ara-politika ihany koa nandravan'ny Asiriana ny Samaria tamin'ny taona 270 talohan'i Jesosy Kristy. Anisan'ny toe-javatra ara-politika ny ainan'ny Isaia koa ny nanaovan'izy ireo fahirana ao Jerosalema tamin'ny 170 talohan'i Jesosy Kristy. Araka izany dia hita ho vanim-potoana ny ady, vanim-potoana mamaivay no ny ainan'ny Isaia nanantanterahany ny asany. Ary tamin'izany vanim-potoana zany dia natanjaka ny Asiriana tamin'ny androny Tiglato-Pilesera fahatelo, Salmanasera fahadimy, Sargona faharoa ary Sankeriba. Izay fotoana ny asany Isaia. Eo amin'ny tontolo ara-pivavahana, zany hoe toe-javatra ara-pivavahana, dia izao no nataony Isaia: nizaka mafy ny taonan'ny Joda, izotra tamin'ny lalam-pinoana marina sy madio. Nananitra ambony ny famindram-pon'i Jehova sy ny fahasoavany mamonjy izy. Nataony antsoavy tamin'ny Joda sy ny mpanjakany, fa izany ny tokony akinan'izy ireo mafy amin'ny finoana sy ny fatokina tanteraka, na dia misy aza ny ady, na dia misy ny fahasarotana. Tsy nafeniny koa fa ny fitsarany ave, fitsarany Jehova, dia tsy azo ivalozana ary miandry ireo izay mikiry biby amin'ny faratsiny, tsy mibebaka, ary ho an'i Israely sy Joda sy ho an'ny firenena Jesokristy koa izany fitsaran'Andriamanitra izany. Ina no antony? Miopapana ny faratsiny tamin'ny andron'i Isaia. Nanjakany fahalovana ny fiainan'ny mpitondra, ny ankamaroan'ny vahoaka dia ny ainan'ny fahalovana ny kolikoly, ny mpanankarena nampahoro-mahantra, ny famarinana sy ny rariny no hitsakitsanina. Rehefa nisy koa ny zavatra nanahirana dia izao: nitodika tamin'ny sampy ny olona, nitodika tamin'ny sampy ny olona. Raha nisy loza nananotanina dia izao: nitodika tamin'ny firenena jentilisa ny mpanjaka hitady famonjena. Noho izany dia nialanenina ny antso azy ireo hibebaka sy hatoko ny famonjen'i Jehova Isaia. Volaza ny mpandinika fa nitovy teny Isaia na tonga ny Ezekia nanao fanavaozam-pivavahana nanerana ny Joda. Vokatr'izany dia novonjen'i Jehova tamin'ny fomba nagaga tamin'ny fahiran'ny Asiriana ny otarian'ny Sankeriba i Jerosalema. Inona kosa ry havana no kendrena? Ny kendrena
araka ny fanambara tamintsika teo dia izao ny fiankinana sy fatokina amin'ny Jehovahandriamanitra ihany, ny fiankinan'ny Israely sy Jota amin'ny Jehova Andriamanitra ihany. Io no kendreny Isaia, ary tamin'izany fikendrena izany dia izao nanana fasakina ny tory ny sitrapon'Andriamanitra ny Isaia, ary misy aza ny milaza fa rehefa nananatra ny mpanjaka ny mpitondra Isaia dia izao tena ny vazavaza, izany hoe ny teny mafy, tsy nanafisafy ary tsy natsara velatsy fa tena ny vazavaza ny teny mafy. Ary izany aza no nahatonga ny teny nalokany ozona ny teny hoe firenena-panota zanaka-panao meloka, satria miaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny maro. Zavatra kendreny Isaia dia izao ambony ny ministeran'ny faminaniana, ka nanohitra izy ny fialonana, ny fahadalana, retrety-behivavy, ny avonavona izay nanjaka tao Jerosalema, dia ilay tanàna lasa feno fitsangajangana. Zay rehavana no fanazavana tsotra, fampidirana tsotra ny Isaia voalohany izay anjarantsika. Hita kosa tsika amin'ilay hevitra izay anjarantsika hoe ny kolokolo manimba ny tany voaloboky Jehova. Mijerentsika amin'ity indray dia ny fanazavana tsotra ny amin'ny teny hoe kolokolo. Efa mahazatra antsika ny famaritana ny kolokolo dia hoe halatra, hafetsena, fanangonan-karena amin'izao tsirariny. Ny harena voalaza dia vola mivantana na koa zavatra, na trano io, na tany io, na asa io, rehefa azo tamin'ny alalan'ny tsy famarinana, tsy fanaran-dalàna, risoriso, ary indrindra ny fanararao tam-pahefana. Mamaritra ny kolikoly ary manana ny fomba ilazany azy avokoa, na ny lalàny, na ny fiarahamonina, na ny soratra masina na ny baiboly izany. Fa izay ho raisintsika amin'ity lahateny ity avana angalantsika fananarana dia voalohany ny teny iray tarika amin'ity vombolana ity hoe kolikoly na ny hoe corruption. Ny teny iray tarika aminy dia hoe corrosion, fahalovana amin'ny kiky mahazo ny vy izay zavatra mafy indrindra nefa lasa maloto, potika sy rava. Izany hoe ny corruption dia fahalovana amin'ny kiky mandrava sy mandrotika, na dia zavatra mafy manahoana rehefa tratra ny fahalovana dia rava. Loza dia izao ny manodidina ilay mpanao kolikoly no potika ihany koa. Izany hoe tsy ilay mpanao kolikoly ihany no tratra ny fahalovana ka simba ny fiainany, fa izao hatramin'ny firenena, hatramin'ny fiangonana, hatramin'ny fiarahamonina rehetra dia ho simba n'ilay kolikoly izay fahalovana. Ohatra mazava amin'izany ry havana tantara nisy teto amin'izao tontolo izao, fa raha nisy tamin'ny fotoan'andro fanjakana natanjaka indrindra eran'izao tontolo izao, faharoa eran-tany dia izao ny firaisana sovietika. Ny firaisana sovietika ny olona tamin'ny roapolo sy sivanjato sy arivo, fa noho ny kolikoly izay ny eo papany, nanao kolikoly ny mpitondra, nanao kolikoly ny olona nentiny, ny vahoaka nanao kolikoly. Izany hoe nanerana amin'ny firaisana sovietika ny fanaovana kolikoly dia rava izany firenena tanjaka izany tamin'ny 1970. Mazava koa teto amin'ny firenentsika fa zao ny hevitry ny mpandinika, isaky ny 10 taona dia misy korotana ara-politika eto amin'ny firenena malagasy. Ina no antony? Tamana amin'ny fitondrana ny mpitondra, tsy manaiky fifandimbiasam-pahefana ary mikaroka mandrakariva amin'ny fomba rehetra hanamafisany sezany sy ny fitondrany, ka ao anatin'izany dia mampiasa voly. Miaraka amin'izany ny fikorontana, ny fahantrana izay mianjady amin'ny vahoaka, ary rehefa amin'izay zany mipotra amin'izay ireo mpanohitra ny fitondrana dia izao manakaraman'olona koa izy ireo
mba handrehitra avo hitarika fitokonana dia raikitra amin'izay ny famonoana olona, ny fanaratsiana, ny fahasarotan'ny fiainana, mikatona ny orin'ny asa, miakatra ny vidinentana, mipetsaka ny tian'asa. Hita amin'izany fa tena retina mitondra fahalovana mamotika ny firenena ny kolikoly. Ary io faravana vokatry ny kolikoly aza no tena fototra ny fahababoan'Israely. Niankina tamin'ny firenena jentilisa, nitady fanampiana taminy, nampitamby vola ny firenena jentilisa hoe ampio zahay, ampio zahay. Ny famaritana ny kolikoly raitsika faharoakoly avany dia izay voalaza ny rakibolana frantsay araka ny fanazavany hoe corruption. Izao ny fanazavany rakibolana frantsay azy. Fanarano tapahefana atao amin'ny mpitondra iray na manam-pahefana iray na tompon'andraikitra iray ny kolikoly mba azona tombontsoa manokana na vola na fananana na zavatra hafa. Tafiditra ao anatin'izany ny fanapaharehana-kevitra, trafic d'influence, mba hanamafisana ny seza matompon'andraikitra sy hampaharitra izany matompon'andraikitra izany ka hitombohan'ny tombontsoan'ny tena mandrakarivo. Ireo vola sy fananana na zavatra hafa ireo dia velan'izay voafaritry ny lalàna araka nanendrena ilay tompon'andraikitra. Izany hoe raha resaka kolikoly zany dia mazava fa ny tompon'andraikitra no mpanao kolikoly voalohany. Iza ry havana ny tompon'andraikitra? Iza no tompon'andraikitra? Io kolikoly ataon'ny tompon'andraikitra io no atao hoe kolikoly mivantana. Mijerytsika hoe iza no tompon'andraikitra. Mijerentsika teo ireo fanomezam-pahasoavana maro nataony Isaia, ny ainan'ny Isaia, azon'ny Isaia. Mpahay tantara izy, mpitantsoratra izy, mpampianatra izy, mpitsabo izy, mpandrara ara-panjakana izy, tompon'andraikitra ara-politika. Dia mitentsika hoe iza ny tompon'andraikitra? Fa ireo rehetrarehetra voatanisy ireo nomeny n'Andriamanitra ny fiangonana, nomeny ny mino. Izany hoe isika rehetra ankehitriny no manana ireo fanomezam-pahasoavana ireo. Fa misy lasa mpitsara, misy lasa minisitra, misy lasa dokotera, misy lasa mpahay tantara, misy mpitantsoratra, misy lasa tompon'andraikitra ambony maro samihafa. Raha nanao tatitra ny Bianco tamin'ny taona lasa riavana. Ny Bianco izay sampandraram-panjakana miady amin'ny kolikoly dia izao ny filazan'ilay mpanao tatitra izay namparary fo ary nanala baraka. Izao ny voalazana ny 9,7 isan-jato ny mpanao kolikoly na nanao kolikoly eto Madagasikara dia kristianina avokoa. Na ino fanambarana io dia itohina ny fo. Dia izao no zavatra nisy na teny aza ny tenanay mba mangala baraka olona le zalaty izany, mangala baraka fiangonana. Fa hoana no asa iny hoe ny kristianina manontolo 9,7 isan-jato ny mpanao kolikoly dia kristianina. Fa raha vao miresaka kristianina milaza ny fiangonana izany ary milaza ny voninahitr'Andriamanitra izany. Dia ny emitra kely ny saina tsara kay marina ny fanambarana. Satria ahoana hoy ianao? Satria ny tompona hanome fanomezam-pahasoavana maro isan-karazany mino nanendry azy ho lasa tompon'andraikitra. Dia ireo mino nazy fanomezam-pahasoavana ireo tratra amin'ny fanaovana kolikoly araka ny ampontanisa izay navoakany Bianco. Mijerytsika fa betsaka ny fanoloana tompon'andraikitra ambony amin'izao fotoana izao. Ajerentsika ny tantaran'ny firenena fa nalaza be teto amintsika tamin'ny taona 3,4. Izany hoe hisy fiangonana silamo moske 2,000 farafahakeliny ahorona eto Madagasikara, samy asiana ny distrika rehetrarehetra. Izany hoe mifaninana amin'ny fiangonana kristianina, ny fiangonana silamo. Ary ny kristianina maro anisany indrindra.
fa izao raha fitondrana kehitriny mijeritsika ny fanendrena olo-mpanjakana ambony. Raha taloha azo lazaina hoe ny 850 ny olo-mpanjakana voatendy na voafidy dia kristianina avokoa. Taloha zany ndiavana. Fa raha am'izao raha misy fanendrena dia jereo tsara ny anarana, fa tsy mba anarana kristianina, tsy mba anarana gasy tsotra itsony, fa anarana avy amin'ireo finoana hafa. Ary teo hitaza fa manenjika ny isa amin'ny fitondrana, manenjika ny isa 50 kristianina, 50 avy amin'ny finoana hafa. Izany hoe very anjara ny kristianina noho ny tsy fitandremana, ny fampiasana, ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'Andriamanitra azy. Eto amin'ny firenentsika mivoaka ny fanambarana fa isan'ireo firenena ankoatra ny firenena silamo, anisan'ireo firenena kristianina nanaiky ny fankalazana ny idy be ny silamo Madagasikara. Marina fa fanjakana laika atsika, fa ny maro anisa kosa ary nytotondra atsika dia kristianina, fa zao lany fa hoandro tsy fiasana ny fandraisan-karama ny fankalazana silamo ny fitiny eto Madagasikara. Ny dikan'izany ny havana dia zao nafindrako any amin'ny hafa ny fahazavany kristianina, nomena ny hafa ny anjara fanompony kristianina, satria hoana lasa mpanao kolikoly ny mpitondra. Ny mpitondra lazaina eto tsy ny filoham-pirenena, tsy ny minisitra, fa zao amin'ny sehatasa rehetrarehetra zay nanendrenantsika, hoentitsika, ataotsika, dia zao itsika no mpitondra. Noho izany dia fadio ny fanaovana kolikoly. Mialatsiny fahatenenina eto ity. Tamin'ny taona lasa namonjy ny isa-taona Sotanana, tany Sotanana ny tenanay. Dia nisy ray aman-dreny lehibe anankiray izay tsy teneniko eto ny anarany, fa mino fa mijery izy ao fandaran'izao izy. Dia zao ny tenen'ity ray aman-dreny ity. Mampalahelo izy fa ny fiangonana mihitsy no miorina ambony fasika amin'izao fotoana izao. Ahoana? Miorina ambony fasika amin'izao fotoana izao ny fiangonana. Tsy miorina amin'ny Jesosy intsony, tsy miorina amin'ilay vatolampy intsony, tsy miorina amin'ny ten'Andriamanitra intsony, fa miorina ambony fasika. Inona ho ilay fasika? Fantatrao mazava zany ozy izy. Ay! Ka mory havana ny fiangonana. Miorina ambony fasika, tsy inona ny fasika, fa famafazana vola, fanambazana vola, fanamparitahana vola. Tsy miteny fotsiny ny mpitondra hoe zaho fidio. Ny fifidiana, ny fitenenana hoe izaho fidio tsy kolikoly. Anisan'ny lalàn'ny fifidiana, satria fifidianana fa tsy fanendrena. Na eo aza ny fanendren'Andriamanitra, dia zao fifidianana koa ny fitondrana fiangonana. Tsy raha tso azy miteny hoe izaho fidio, fa raha izaho miteny hoe izaho fidio miaraka fanamparitahana vola, fanamparitahana vola, ka hoe meo atiny compte amin'ny volanao na Airtel Money na Orange Money, kolikoly zany. Ary raha izaho miteny hoe izaho fidio, fa izao ianao dia ampitambazako seza, ampanetaiko seza, ampanantenaiko seza, kolikoly zany. Miaraka amin'izany ny akamakama, ny alabika tsy tiako tarehy, ny fanoliana, ny fanaratsiana, ny fiandaniana, mazo ny fiangonana. Hafa koa, tany mboloboko Jehova ny fiangonana. Tany mboloboko Jehova. Tandremo fa manimba ny fiangonana ny kolikoly. Manimba ny tany mboloboko Jehova, ny asan'Andriamanitra, ny san'Andriamanitra, ny kolikoly. Ary tandremo fa mahasaro-piaro azy io, mahasaro-piaro an'Andriamanitra io. Tsara ny faniriana loko, tsara izany hoe ianao teo mpitondra. Fa zao ny tenenin' Jesosy Kristy, zay lehibe aminareo moka loko. Izany hoe ny lehibe dia lasa manoto.
no zany ry havana dia zao aza tena mikolokolo ny fiangonan'i Jesosy fa tsy antsika io, tsy anay io, tsy anao io, samy mpiaro amin'io Jesosy. Ny kolikoly ataon'ny mpitondra ho tsika teo, na ara-panjakana io, na ara-piangonana io no atao hoe kolikoly mivantana. Ny kosa karazana kolikoly faharoa, kolikoly tsy mivantana. Ny atao hoe kolikoly tsy mivantana raha lazaina tsotra dia zao: olona avy ety ivelan'ilay tompona andraikitra no miteny azy mba hanao zavatra iray, ka amin'izany dia hisy tombotsoan'ilay tompona andraikitra no misy tombotsoan'ilay mpangataka ihany koa. Io ilay olona mitady ronondronony amin'ny manam-pahefana na amin'ilay tompona andraikitra, manery azy mba hanao asa ho an'ny tenany, ary amin'izany dia hisy tombotsoan'ilay tompona andraikitra ihany koa. Araka ny fanazavana izay efa nataontsika ny tamin'ny Isaia teo, dia zao no nampiavaka ny Isaia: raha lahy Ozia mpanjaka Isaia, fa zao no nataony, nananatra, nanitsy, nandobebaka ny mpanjaka rehetra ny fandimby Isaia mba hahitsy eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra. Zany no nataony Isaia, nananatra, nanitsy, nambebaka ny mpanjaka. Betsaka tsika kristianina, betsaka ny olona raha vo maheno hoe lasa ambony, lasa direktera, lasa mpitondra, dia misy ny fomba fiteny tanora hoe mizesta mihitsy hoe havanay io, avy any aminay io, tontonay io, tantininanay io, mpiara-mivavaka aminay io, promotionay io, niara-nianatra tamiko io. Zany no fomba fiteny. Ao anatin'izany ny fiketrehana toerana, fitadiavana toerana, fitadiavana vola, fanampiana maro isan-karazany, kanefa tsy araky ny lalàna voafaritra, fa zao amin'ny alalan'ny fanararaotam-pahefana, fampirisina halatra, faniliana olona. Zany no zavatra misy. Tsy resaka vola ihany io, fa resaka zavatra ho tsika, resaka fananana ho tsika, resaka asa ho tsika. Tandremo avako, havanao no mpitondra, ray promotion, niara-nianatra, samy avany an-tanàna, fa zao aza mampirisikazy hanao kolikoly, fa mandehana amin'ny fahamarinana, amin'ny fanarahan-dalàna, amin'ny fahitsiana, ary manaova tahaka ny Isaia, ka nananatra ny mpanjaka. Voalaza teo fa hoe Isaia dia tsy mba nisalasala rehefa nitory teny fa hoy ny mpandinika hoe nitory tamin'ny fahasahiana, tamin'ny fivazavazana aza. Tsika moa ve raha nanatra ny mpitondra hitory azy amin'ny fivazavazana? Mpitondra tsy maintsy jajaina. Ary enga koa ngenka hisy mpitondra hanaiky ny feony havany, feony namany, ka hanana ny fatahorana an'Andriamanitra. Tandremo ny fahalalana olona amin'ny tompona andraikitra, ka hitadiavanao ronondronony hanotoka ilay tompona andraikitra, fa sady misy tombotsoa no misy tombotsoanao. Fa zany rehetra zany ry havana, manimba ny firenena, manimba ny fiangonan'Andriamanitra. Ny famaranana ry havana dia zao: ny tany mboaloboka Jehova dia ny fiangonana. Ny ambadiky ny hoe tany mboaloboka dia zao vokatra tsara ny tadiavana, vokatra mamy, izany hoe fanatretena, fitiavana, famirampo, fiantrana, famasinana, famarinana, fahitsiana, ary indrindra ny finoana sy ny fatahorana an'Andriamanitra. Tsy voaloboka marikivy kristianina, fa voaloboka mamy. Ny marikivy dia ny fisiny tsy fahamarinana, fisiny fankalana, fisiny halatra, lainga, fanaratsiana, fiandaniana. Aza ampidirina amin'izany ny fiangonan'i Jesosy, fa mahasarika azy io. Efa nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana maro tsika, mahatompona andraikitra tsika. Mahaiza manana, mahaiza manantsy. Eto tsy mipetraka tsony ilay teny hoe mahaiza manararaotra, tsia. Fa ny fanararaotana
dia kolikoly. Fa ny teny tandrifo kosa dia hoe matakoran'Andriamanitra fa ny kolikoly manimba ny tanymbololo Jehova. Isika manana havana rahalahy mpitondra dia zao ny manitsy azy, ny mivavaka ho azy sy ny anjarantsika. Anao tahaka ny Isaia mpaminany, mijoro mpaminany marina tokoa amin'ny sehatra misy antsika tsirairay avy. Mitsangana ry havana koa ny ten'Andriamanitra, mitsangana fa tonga ny fahazavanao. Mba nandinika kely aho na dia misy aza ireo tompony anjara amin'izany, dia zao no anisany mba fanazavana ity teny ity. Manana azon-damosina, mijoroho olo marina, tsy mioloka vy na akavanana, fa zao mijoro tsara eo anatrehan'Andriamanitra ilay fahazavana amin'ny aditsy rehetra izay nanendren'i Jesosy ianao. Fa Jesosy ny fahazavana zao tontolo zao. Noho izany ny kristianina mpitondra dia zao olona manana azon-damosina, olona mijoro anatrehan'Andriamanitra ka manao ny sitrapon'Andriamanitra mandrakariva. Ny voninahitra ny an'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina tsy efa aza hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Sigurava in mazza
aoka ivavaka isika rehetra tompoko midera sy makalaza ary manome voninahitra anao zay ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masino noho ny fitiavana sy ny famindrampo zay omenao anay ary izany fitiavanao izany indrindra no ahatrarana indray ity isa taona ny toby farimena fa 4 ity ankehitriny zay dia omenao ny afatra omenao ny fampianarana omenao ny fananarana mba azahoanay mitondra ny tenanay homendrika tokoa ny mahazanaky ny filazantsara ka handeha amin'ny fahazavana apetrakay feno ampelantananao ny fanarahanay sy ny fiainanay zao isan-keritaona ny toby zao mba tsy ho zavatra mandalo fa tena hitondra fiovana lehibe tokoa amin'ny fiainanay indrindra fa zay ampirisianao anay amin'ity isan-keritaona ity ny handehananay tahaka ny zanaky ny mazava ka hazava avokoa ny fisainanay ny fonay ny toetranay ka mba hitondra fahazavana ho amin'ny manodidinay rehetra koa izahay ka ialanay ny toetra maizina fahiny zay efa nanesoranao anay ka nampizoranao anay amin'ny lalan'ny fahazavana dia vangio ny isa tokantrano izay efa mampiatrano sahady izao fampianarana sy toroteny zao aoeniky ny fahasoavanao sy ny fitahinao tokoa izy ireo ka anana ainga vaovao ndray amin'ny fiainana handeha amin'ny fahazavana izany no renesangatanay ka apetraka feno amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay amen miarabantsika rehetra riavana miaona mpifaliana indray amin'ny alalan'izao isan-keritaona ny toby lehibe farimena izao noho ny amehana ara-pahasalamana dia tsy any amin'ny fiankonana ny amin'ny toby lehibe isika no manaraka fa amin'ny alalan'izao tambanjotra ny serasera izao kanefa minosomana tena isika fa izay efa nokasain'Andriamanitra ho atolotra atsika dia tsy misy masakana an'izany na aretina na fahasairanana koa indro azy ny toriteny dia atolotra ho atsika indray amin'ity anio ity ny tenin'Andriamanitra zay efa voalahatra ho toriana arak'izay hitantsika any amin'ny programa dia ny Efesianina 5 ny 9 ka hatramin'ny 14 epistely nosoratan'i Paoly ho an'ny Efesianina ny 5 vakitsika manomboka amin'ny 9 zany dia mitsahatra isika rehefa amin'ny 14 Efesianina 5 ny 9 ka hatramin'ny 14 rehefa miara-mahita dia ritsanganitsika rehetra me voninahitra ny tenin'Andriamanitra toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy fa maizina ianareo fahiny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa kehitriny mandehana tahaka ny zanaky ny mazava fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsina mamantatra izay akasitrahan'ny tompo ary aza miray amin'ny maisina tsy mahavokatsoa fa aleo mananatra izany fa izay atao ao amin'ny miafina dia mahamenatra na dia ny milaza izany aza fa ny zavatra rehetra raha narina dia asehony mazava fa na inona aseho dia mazava koa izany no ilazana hoe mifoaza ianao izay matory ary mitsangana amin'ny maty dia hampahazavanao Kristy amen ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ry ava-malalo ny tompo ampitomboina ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana ho mpampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo amen ny epistily ho an'ny Efesianina dia epistily nisoratan'i Paoly apôstôly ho an'ny mponina rehetra any Efesosy na jentilisy io na efa kristianina io ary toeverina ho fofoy ihany ty epistily ity satria tsy misy afa-tsy toko 9 monja no mandrafitra izany epistily nosoratan'i Paoly izany amin'ny ankapobeny dia mizara 2 ny votoakevi-pampianarana atolotry Paoly apôstôly ao anatin'ity soratrany ho an'ny Efesianina ity ka ny toko voalohany ka hatramin'ny toko 7 fizarana voalohany
ary ny toko faefatra ka hatramin'ny toko fahenina no fizarana faharoa. Ny fizarana faharoa dia aneon'ny Paoly miariary fananarana sy fanitsiana ny amin'ny fitondran-tena sy ny fitondram-piainana. Fananarana ny hananana fitondran-tena tsara sy fitondram-piainana tsara, izany no votoatin-kevitra izay omeny Paoly ao anatin'ity fizarana faharoa ho amin'ny bokin'ny Efesianina ity. Apahany amin'io fizarana faharoa io azy ity anjara tenin'Andriamanitra antsika ity, izany hoe ampahana fananarana ho amin'ny fitondran-tena sy ny fanitsim-piainana ho mendriky ny fahazavana marina. Ary dia ao anatin'ity Efesianina 5:1-9 hatramin'ny 4:1-4 ity no ilalaovan'ny Paoly ny voambolana mazava sy maizina. Ampitahan'ny Paoly ny voambolana ny amin'ny hoe mazava sy ny maizina. Ary tsy eto ihany izany fa saika fampiasan'ny Paoly apôstôly manontolo indrindra amin'ireo epistiliny izay nosoratany ny miresaka ny amin'ny mazava sy ny maizina, ny fiainana sy ny fahafatesana. Miaraka amin'ireo mandrakariva nefa dia mampiasa ny voambolana koa izy hoe mandehana, satria raha apetraka hoe lalana izorana ny fahazavana, lalana izorana ny fahamaizinana, dia avy amin'izany indrindra no ampiasan'ny Paoly apôstôly koa ny voambolana hoe mandehana. Ka eto izy dia mampirisika tsara mihitsy ny amin'ny andehanantsika ho amin'ny fahazavana, ka ilazany amin'ny andinin'ny fahavalo hoe mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Io no banjinintsika ato anatin'ity teksta ity, ka andraisantsika fampairezana sy fampianarana. Mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Ny tapany faharoa na ny fizarana faharoa amin'ity epistily ho an'ny Efesianina ity dia saika nosoratan'ny Paoly ho an'ny olona efa kristiana, izany hoe fananarana ny olona izay efa tonga ao amin'ny fanjakany mazava, mba tena handeha marina tokoa amin'izany fahazavana izany, mba tsy ho anarana fotsiny no hoe zanaky ny mazava, fa eto izy dia mametraka tsara hoe mandehana azy. Raha zanaky ny mazava ianao dia aoka tena handeha tahaka ny zanaky ny mazava tokoa, satria misy fananarana tokony ho atao an'izay efa ao amin'ny mazava, satria misy fanitsiana tokony ho atao an'izay efa milaza fa kristiana, kanefa mety mbola mitahiry ny toetoetra ny fahamaizinana izay efa nilaozany teo aloha. Tsarovy fa ny 9 amin'ity 5 ity, indrindra ny tapany voalohany, dia milaza mazava izy fa maizina ianareo fa iny, fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa akehitriny. Izany hoe olona avy ao amin'ny maizina no nafindra ho ao amin'ny fahazavana. Raha jerena tsotsotra ny amin'ny hamaritantsika ny amin'ny hoe mazava sy ny hoe maizina, dia hanehoan'ny Paoly apôstôly kalitaona fitondran-tena na endrim-pitondran-tena roa mifanohatra ny fahazavana sy ny fahamaizinana. Ny fahazavana dia ilazana ny toetra tsara sy mendrika, toetra mahitsy, madio, masina, ary toetra mahatoky an'Andriamanitra. Izany no hanondrona ilay toetra ny fahazavana eto. Ny maizina kosa dia saika tanisan'ny Paoly amin'ity boky ny Efesianina ity, indrindra ny 4 manomboka amin'ny 7 ary tsy mitsarotra izany raha tsy amin'ny 5 ity, ka ilazany miariary fa ny fijangajangana, fijejejona, fahalotona, fanompotsampy, fahavetavetana, ireny toetra tsy mendrika ny filazany tsara rehetra ireny no tondron'ny Paoly apôstôly mazava fa ao anatin'ny fahamaizinana. Ary fiainana na toetry ny olona mitoetra ao anatin'ny fahamaizinana. Dia tanisany izany ary ambarana, saika navoan'ny mponina eny fa na ny kristianina tany Efesosy koa ireo toetra ny fahamaizinana ireo. Ary izany indrindra no ampanoratan'ny Paoly apôstôly ny hanitsiana sy ampialana ny kristianina any Efesosy hiala amin'izany fahamaizinana izany. Raha jerena dia reny voatra lehibe Efesosy,
ary vokatry ny mareny voatra lehibe azay dia ny fangarongaron'ny zavatra maro samihafa ary dia niara-ny roborobo tamin'ny tanàna koa ny fandrosoana niara-ny roborobo tamin'ny tanàna koa ny faharatsiana ary dia saika nanjaka tao amin'izany tanàna izany ny fijangajangana fijejejona fanompoatsampy ny fahalotona isan-karazana ary dia tandrify mihitsy ilay tenin'Andriamanitra hoe aiza-pito no nanarona azy ao anatin'izany Paoly apôstôly no miteny sy mananatra ho an'ireo kristianina izay tsy atao tsony hoe vitsivitsy tao Efesosy fa efa nanomboka betsaka izy izao fa mananatra Paoly apôstôly ka milaza hoe mandehana tahaka ny zanaky ny mazava fa aza miray petsapetsa itsony amin'ny fahamaizinana izay efa nanesorana nareo fa maizina ianareo fa ino fa efa mazava ankehitriny ka raha mazava dia aoka tena andeha tokoa amin'izany toetra mahazanaky ny mazava izany izany indrindra no mahatonga ny Paoly apôstôly mamerimberina eto amin'ity texte anjarantsika ity dia efa inenina sady izy no mametraka ny amin'ny hoe mazava hanondrona indrindra zany hametrahana indrindra zany fa tokony hanana fahazavan-tsaina fahadiovam-po fahitsiana ny olona izay efa ao amin'i Jesosy Kristy. Paoly apôstôly tsy nitory zavatra hafa tany Efesosy fa nanambara sy nilaza miariariny amin'i Jesosy Kristy izay vombo teo amin'ny hazo fijaliana nitsangana tamin'ny maty ho fahazavana sy fandresena ho an'izay rehetra mino sy mahatoky azy rehetra. Tsy hainy jentilisa ny mandeha amin'ny fahazavana satria mbola ao amin'ny maizina izy. Lalany maizina no izorany satria izay no mahajentilisa azy. Fa izay lazaina kosa eto hoe mandehana tahaka ny zanaky ny mazava dia ny olona rehetra izay efa nandray efa ao amin'i Jesosy Kristy kanefa mbola mitahiry fahamaizi-mazina ny tsaina fahamaizi-mazina ny toetra fahamaizi-mazina ny pomba ka lasa farasisa mbola tehirizina ao anaty ireo fahotana izay efa nilaozana teo aloha. Ny fahamaizina dia androna miariary ireo fahampotehana rehetra amin'ny fiainan'ny fiarahamonina ankehitriny. Raha milaza an'izany ho an'ny fiainan'ny fiarahamonina tao Efesosy izy dia tsy misy valaka amin'izany koa izay iainantsika ankehitriny fa indro aiza-pito no manarona ny tany feno aizina amin'ny faharatsy toetra sy ny fivoarana faharatsian'ny fiarahamonina ny fiainana iainantsika ankehitriny. Move tsy mambabo ny fiarahamonina ankehitriny ny fanahy ny fijangajangana. Move tsy mambabo ny fiarahamonina ankehitriny ny fanahy ny fanompoatsampy ny fitiavam-bola fitiavan-karena. Move tsy efa miariary tahaka ny aizina azo tsapaitandana ankehitriny ny fiemborana sy ny filalaovan-dratsy ary ny fanompoatsampy maro isan-karazana. Ireny rehetra ireny no tondrona mazava fa fahamaizina. Ny mahagaga dia mbola misy ihany olona zanaky ny mazava mbola tafatoetra ao anatin'izany. Dia nenetsika mametraka fanontaniana hoe mety ho vita ihany ve no mandeha araka ny mazava raha izany no izy. Aiza sehatra aiza amin'ny fiarahamonina misy atsika ankehitriny no ahafahantsika mijoro amin'ny fahazavana sy mandeha amin'ny fahazavana. Ny sehatry ny ara-pitsarana ve? Misy ihany zanaky ny mazava efa any anivon'ny fitsarana fa toa tsy afaka maneho izany fahazavana izany izy angamba. Any amin'ny sehatry ny varotra ve? Misy ihany zanaky ny mazava mivarotra mpivarotra afaka maneho izany fahazavana izany ve izy? Misy ihany zanaky ny fahazavana any amin'ny sehatra ara-politika mahazo toerana eto anivon'ny raharaham-pirenena afaka mijoro amin'izany fahazavana izany ve izy? Ireny sehatra rehetrarehetra ireny nefany no ananarana antsika ankehitriny hoe mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Aty amin'ny fiangonana afaka mijoro amin'ny fahazavana antsika raha ilazana fa fahamarinana sy fahitsiana ary fahamasinana ny fahazavana. Afaka mijoro amin'ny fahazavana tsara ve tsika amin'ny fitantanam-bola ny fiangonana amin'ny fiatrehana ny fifidianana amin'ny ivon'ny fiangonana mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Ilaozy ny maizina. Fa raha ohatra ka tsy ekenao ho zavatra impossible ny mijoro amin'ny fahazavana ankehitriny dia tadiofa
tsy mbola tena zanaky ny mazava zay fanarana ihany koa ny batisa no mamindratsika ho tonga zanaky ny mazava araky ny 15 zay milaza tsara hoe fa maizina ianareo fa iny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa kehitriny ao amin'ny tompo isika no mazava rehefa nampiraisina taminy sy nampiombonina tamin'ny batisa dia tonga mazava tonga zanaky ny mazava ka manana fitondran-tena tsara sy tandrify manana fitondram-piainana amin'ny kalitaony mifanandrify tsara maha zanaky ny mazava ka mandeha amin'ny fahazavana tokoa ny batisa no nandraisana atsika avy ao amin'ny zanaky ny fahamaizina afindra ho tonga zanaky ny mazava ny batisa no nakana atsika avy ao amin'ny zanaky ny fahaverezana ho tonga zanaky ny famonjena ny batisa no nakana atsika avy ao amin'ny mahazanaky zao tontolo zao ho tonga zanaky ny famonjena dia akehitriny isika izay rehetra vita batisa izay rehetra efa tafahombona tamin'i Jesosy Kristy izao zanaky ny mazava isika ka tokony andeha amin'ny fahazavan-tsaina amin'ny fahazavam-pitondran-tena ka tsy misy ratsiratsy na toetra tsy mendrika hafenipenitsika mba ho fiatsaram-belatsia amin'ny fiainana fa indro ampiariariana avokoa ny fahazavana satria tsara zany ary tonga manazava ny maizina rehetra ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika mazava indrindra ao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany ny 7 sy ny 5 sy ny 7 fa Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy noho izany izay ao aminy ao amin'ny Jesosy Kristy nampiraisina natsofoka tamin'i Jesosy Kristy tamin'ny batisa dia tonga tafahombona taminy ka miray ao aminy ka rehefa ao aminy dia tsy misy maizina ao aminy fa ny mazava satria zanaky ny mazava ny hoe zanaky ny mazava eto dia tsy hoe nateraky ny mazava fotsiny na nivoaka avy amin'ny mazava fa ny hoe zanaky ny mazava dia milaza indrindra ny natyrany maha izy azy azy zany hoe tahaka ny hoe olona dia miteraka olona omby miteraka omby akoho miteraka akoho dia mazava miteraka mazava ka ny zanaky ny mazava dia mazava zany mazava amin'ny fitondran-tena mazava amin'ny fitondram-piainana satria nateraka tao amin'ny mazava izy fa raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra indro isika nateraka tamin'ny fanahy sy ny rano ny batisa izany rehefa nateraka tamin'izany isika dia tonga zanaky ny mazava ka mandeha amin'ny fahazavana lalana manko zany mazava zany lalana izorana zany satria voambolana tsy mba adin'ny Paoly apôstôly mandrakariva indrindra amin'ireo epistily rehetra ny hoe mandehana mendriky ny fiantsona mandehana mendriky ny fibebahana mandehana tahaka ny zanaky ny mazava tohatra ny manondro lalaka izorana amin'ny fitondram-piainana izy ka raha lalana ny fahazavana dia io no ampizorana antsika androany indraindray ihany tsika efa tafapetraka teo amin'ny lalany mazava tamin'ny lalany batisa kanefa toa tsy izorana ilay lalana fa jerijerena fotsiny na mandeha fa miembotra fa ny lalany mazava dia zao indraindray mandeha ny olona fa mandeha amin'ny fahafoana ny saina andeny ny 7 amin'ny toko 4 ny Efesianina ity dia miresaka sy milaza tsara n'izany hoe mandeha amin'ny fahafoana ny saina izy zany hoe mandeha tsy mba misy reflexa mandeha fotsiny tahaka ny olona tsy manan-keritretina tahaka ny olona tsy manana fifotoana fa mandeha dia mandeha fehizay rehefa mandeha moa dia ny maso no ampiasaina fa tsy ny maso ihany fa ny fo sy ny saina ihany koa satria lalam-piainana no izorana dia tsy maintsy avy eo amin'ny fonao sy ny sainao ny hitondranao ny fiainanao fa tsy ny maso mijery fotsiny indraindray mijery ny maso fa ny saina sy ny fotsy ao dia izay ilay hoe mandeha amin'ny fahafoana ny saina io ilay tena manahirana satria
sady efa nafindra ao tamin'ny mazava izy zany hoe tsy ao amin'ny maizina tsony kanefa tsy mizotra amin'ny lalan'ny fahazavana sady tsy mazava no tsy maizina asa inona angano hoentsonany zany fa tao zanaky ny mazava izy fa ny fiainana izany fahazavana zany dia amin'ny fahafoanany say anarana zavatra hoentina titreo anivon'ny fiarahamonina no mahazanaky ny fahazavana zany hoe kristianina fa ny fiainana azy lavitra tsy miainana zany ny akamaroan'olona anisany tsy miainana zany ny mponina tany Efesosy avarina nanompo ny andriamantsampy antsoina hoe Artemisy na ilay andriamambavy Diana ka rehefa tonga ny filazantsara nentin'ny Paoly apôstôly ny amin'i Jesosy Kristy voaomby tamin'ny azo fijaliana nandresy ny fahafatesana dia tao naharesy lahatra azy ihany zany ka niova ho kristianina izy kanefa rehefa tafaova kristianina izy dia nisy toetra maromaro mbola nofininy tsara ihany nofininy mafy ihany ny amin'ireo toetra ny fahajentiny isana fahiny izay efa nizorany sy ny aina tany Saint Paul zany fijangatsangana fijejejona fahavetavetana faharatsiana fanompoatsampy fieremana dia mbola nisy farasisana fahotana tahaka an'izany teo amin'reto mponina any Efesosy reto fa zany koa ankehitriny ny zava-misy sady tsy mazava no tsy maizana fa somampisamby angamba ka mitonina ihany fa zanaky mazava kanto sy mandeha amin'ny toetra mendrika amin'izany fahazavana zany ry ava-malala ao amin'ny tompo satria fananarina no entin'ny Paoly apôstôly amin'ny tapany faharoa amin'ny epistily izay nosoratana ny fananarina tsy mba miolakolaka fa mahitsy dia mananatra antsika ary ny tenin'Andriamanitra mitaona antsika ho amin'ny fibebahana marina mba hiloza antsika ny toetra antsika fahiny tao amin'ny fahamaizina fa tonga ny fahazavana ankehitriny mizotra amin'izany fahazavana zany isika tsarovy fa aretina mikikitsy kelikely manapotika ny fiainako avinao sy ny fiainam-pononao ny mbola fitehirizana ny fahamaizina manapotika tsikelikely ary fanetry be ny fiangonana ny fiazona ny mpanompon'Andriamanitra maro sasatsasany ny toetra tsy tandrifina fa fotoana ankehitriny hialantsika amin'izany fahamaizina zany ao anatin'izao savorivory ao anatin'ny atrehan'ny firenena atrehan'ny fiangonana ao anatin'ny olana maro samihafa sy ny zavaniseho teo anevon'ny fiangonana mila mijoro ny zanaky ny fifoazana hiainga mifoaza izay matory mitsangana amin'ny maty andeha hizotra amin'ny fahazavana isika ka hijoro hanazava izay maizimaizina rehetra ny amin'ny sehatra maro samihafa zay nametrahan'i Jesosy atsika alay fisaratsaina ny anohatra amin'ny fampiasan'ny jiramany jirony fa manana reniny jiro ngezabe anankiray izy any amin'ny fohy be sosa hiampitan'ny herinaratra rehetra miampita isa tokantrano zany ka tafapita any amin'izay maizimaizina rehetrarehetra any ny fahazavana Jesosy Kristy no fahazavana zao tontolo zao izy no ilay sosa eo amin'ny azo fijaliana no fivelarany fahazavana rehetra ka izay mibanjana sy mijery ny azo fijaliana izay mino somatoky ny famonjena vitan'i Jesosy Kristy teo ambonin'ny azo fijaliana dia tahaka ny tafaombona amin'izany izy ka miampita eo aminy koa ny fahazavana ka fahazavana miparitaka any amin'ny maizimaizina rehetra na ho anevon'ny fianakaviana na ny anevon'ny toeram-piasana na ny anevon'ny fiarahamonina tonga fahazavana ho any izay rehetra mino sy mahatoky any Jesosy Kristy le maizina nge mbola eo foana tsy miaro zany manaronaroka atsika mandrakarivo zany fahamaizinana zany fa zao ny fahamaizinana ny toetra tsy mendrika rehetra dia tsy maintsy vonoana amin'enina sy ny fibebahana isan'andro fa raha tsy vonoana amin'enina sy ny fibebahana isan'andro zany dia zao mihamahazo laka ao aminao ihany ny fahamaizinana ka tonga amin'le fomba fiteny hoe fahamaizinana azo tsy sapahitana fa aoka ho vonoana amin'enina sy ny fibebahana isan'andro zany ka hiposaka kosa ny olom-baovao ny fahazavana isan'andro mba hampandresy ny maizina eto amin'ity tany ity isika
raha ny ary havana ny Galatiana 5:10 dia milaza mazava hoe mandehana araky ny fanahy dia tsy ahatateraky ny filany nofo ianareo. Ny filany nofo izay mavesatra eo amin'ny fiainantsika amin'ny maha olombelona mitafy nofo mandrahantsika no mitarika antsika tsikelikely ho amin'ny fahamaizina. Mandehana araky ny fanahy izay rehetra atao dia aoka hapetraka eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ny tontolo andro, ny zavatra rehetra hatrehana, indrindra ny amin'izay hatrehantsika izao fiaina-tsarotra izao, da aoka hapetraka feno eo am-pelantanany amin'ny fahatokiana azy fa izy no ilay mazava lehibe, ka raha izy no fahazavana izao tahaka ny masoandro sy ny volana ihany koa tsika. Ny volana dia mba mandray fahazavana amin'ny masoandro amin'ny atoandro, fa rehefa tonga kosa ny alina, ilay fahazavana ny raisiny tamin'ny masoandro iny dia mba haparitany ihany koa amin'ny alina mba ho fahazavana ho an'izay rehetrarehetra manodidina azy. Ankehitriny azy mandalo zavatsarotra ny firenena, mandalo zavatsarotra izao tontolo izao, ary anisan'ny vomafy amin'izany isika malagasy. Ny andriamambavy fanompoantsampy tany Efesosy, natsoina hoe Artemisy amin'ny teny Grika izany, dia midika tsotra hoe fahasalamana sy fiarovana. Fahasalamana sy fiarovana. Tena nitokisany mponina tany Efesosy izany mba ho fahasalamana sy ho fiarovana azy amin'ny zavatsarotra ny famafao tamin'ny fiaina. Ankehitriny tsika ao anatin'ny fahasarotana tanteraka izany fahasalamana izany, ao anatin'ny fahasarotana tanteraka ny fiarovana. Tandremo fa ny Artemisitsika, ny fahazavanantsika dia Jesosy Kristy, ka ho an'izay rehetra miantoraka ho aminy, tsy manana n'izaniza antenena sy anteherana ho amin'ny hoaviny sy ho amin'ny ampitsony sy ny androany afa-tsy Jesosy Kristy, dia anana fahasalamana sy fiarovana tandrifa izy. Jereny fitiavan'Andriamanitra atsika, fa tsy misy na inona mahasakana izay tian'Andriamanitra omenanao. Fa na tsy afaka mamonjy ny toby lehibe isika, dia tsarovy fa ny fampianarana sy ny tenim-pasoavana ary ny famelan-keloka izay efa nomaniny ho anao dia tsy foana izany, fa indro atolony ho anao, na dia amin'ny alalan'izao hatrehantsika izao aza. Zavatra tsy mba azo tsoahana izay efa nomanin'Andriamanitra ho atsika, ka zanany isika, zanaky ny fahazavana isika, ka aoka ho tehirizina mandrakarivo izany fahazavana izany. Aza mandefa fisainana lavitra, aza mandefa fisainana manahirana ny amin'ny trangam-piainana miseho ankehitriny, tsy ireo olana maro samihafa niseho tamin'ny fiangonana, fa andrao animba ny finoanao izany, andrao ampembotra anao izany, fa aoka kosa hibanjina ny azo fijalian'i Jesosy Kristy, ka ino sy atoky an'izany, fa izany no fandrosoana, izany no fahazavana andresentsika ny fahamaizinana. Eto amintsika, eto Madagasikara, dia efa mihoatra ny 700 isan-jato ny kristianina, izany hoe mihoatra ny 700 isan-jato ny zanaky ny mazava. Raha tena mandeha amin'ny fahazavana maro indreo, raha tena miaina amin'ny fahazavan-tsaina, fahazavan-toetra, manintsy, masina marina ireo, dia tsy ho tanteraka amintsika tokoa le hoe aispito no manarona azy, fa tena ho eniky ny fahazavana isika rehetra. Ka ho resy avokoa na kolikoly, na fanompoantsampy, na firongatry ny faharatsy-toetra, satria mazava dia mamirapiratra ao anatin'ny maizina. Koa mandehana tandremo tsara izay fandehanareo, mba tsy hitondra tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry, ka raroto ny andro azanao vatsoa fa ratsy izao fiainana izao. Ary noho izany dia aza manao adaladala fa aoka ho fantatrareo izay sitrapony tompo, ary aza homamy divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaraha-po amin'ny ratsy, fa aoka ho fenona ny fanahy ka mifampilaza amin'ny salamo sy ny firana ary ny tononkira-panahy, dia mirasy mikaloha ao amponareo ho an'ny tompo. Mifoaza ianao izay matory ary mitsangana amin'ny maty dia hampazavanao Kristy. Ho
ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra izay efazatra amin'ny taloha indrindra ka mbola ho azy maharitra mandrakizay. Amen. Mitsangana raiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao koa mandrakizay. Amen. See